Hoy ny apostoly Paoly tamin'i Timoty, Fa ianao kosa efa nanaraka tsara ny fampianarako, ny fitondran-tenako, ny foto-pisainako, ny finoako, ny fandeferako, ny fitiavako, ny faharetako, ny fanenjehana ahy, ary ny fijaliana nanjo ahy.